أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فلنتني manatany arahaba ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity fampatsiahivana mahakasika ny finoana islamo ity. Manaraka an'izany raha lasana bavy anatin'ny finoana islamo iresadresaka isika amin'ity andro ity mahakasika ny volana Ramadan sy ny zavatra mampiavaka an'izany volana zany amin'ny volana hafa. Tadio raha lasana bavy anatin'ny finoana islamo fa ny volana Ramadan dia volana fahasivy ao anatin'ny tety andro na ny fanisana calendrier islamika. Izy no volana eo anelanela ny Sha'ban sy ny volana Shawwal dia ny Ramadany no eo anivon'izany volana izany. Volana Ramadan dia manana ny mampiavaka azy tsy itovizany amin'ny volana hafa. Zany nahatonga an'ireo mpino Islamo ary Tompo Allah Subhanahu wa ta'ala sy mpaminany sallallahu alaihi wasallam napiakatra avo ny voninahitran'izany volana Ramadan izany. Amin'ity andro anty inshallah jerentsika teboka maromaro ny mampiavaka zany, ny zavatra hitantsika sy tsapaintsika sy iainantsika ao anatin'ny Ramadan nefa tsy hitantsika sy tsy iainantsika zany any amin'ny volana hafa ankoatran'izany volana Ramadan izany. Voalohany amin'izany teboka voalohany dia ny fidinan'ny boky masina Al-Qur'an al-Karim. Ny volana Ramadan tamin'ny faha-efapolo taona ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia fantantsika fa anisany teny tokamonina izy mandinika ny Tompo Allah manompo an'izany Tompo Zanahary zany amin'ny alalan'ny fandiniana. Ka rehefa feno ny faha-efapolo taona dia nalefa ny Allah Subhanahu wa ta'ala Jibril alayhi salam nitondra ilay andia teny masina voalohany ao anatin'ny surat al-Alaq ka ny teny izay Iqra, mamakia ianao. Zany tantara zany efa fantantsika fa inona tiantsika lazaina tamin'ny volana Ramadan no nidinany boky masina Al-Qur'an al-Karim ary io volana io no niatomboany ny finoana Islamo zay tonga teto ambony tany. Manaprofo an'izany Tompo Allah Subhanahu wa ta'ala amin'ny andiateny masina manao hoe Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ny volana Ramadan izy dia volana anankiray zay nidinany zany nampidinana an'izany boky masina Al-Qur'an al-Karim mba ho taridalana sy fahitsina ary porofo miariary ho an'ny zanak'olombelona ahafahany manavaka ny mety sy ny tsy mety, ny ratsy amin'ny tsara. Zay no teboka voalohany. Ka ny volana anankiray zay fiandohan'ny finoana Islamo, fiandohan'ny boky masina Al-Qur'an, ny nampidinana an'izany boky masina Al-Qur'an al-Karim tsy mitovy amin'ny volana hafa. Volana manana ny maizy azy eo anatrehan'ny finoana Islamo. Teboka faharoa mampiavaka ny volana Ramadan dia io no nandidia ny Tompo Allah Subhanahu wa ta'ala ny mpino rehetra manerana an'izao tontolo zao mba hifehivava na anao ny fifadikanana. Amin'ny volana hafa tsy misy mpino manao fifehezana ny volana iray manontolo afa-tsy amin'ny volana Ramadan ihany. Volana Sha'ban mety anao mifehy tapany voalohany fa raha mbola hifehinao amin'ny tapany faharoa dia tsy mety intsony zany. Ny volana hafa mety mifehinao alatsinainy sy alakamisy le 3 andro isam-bolana mety zany. Fa ny volana Ramadan izy iray manontolo mihitsy no voadidy antsika handeha hifehy ao anatin'izany. Tsy misy volana nandidiny Tompo Allah Subhanahu wa ta'ala ny mpino Islam hifehy feno afa-tsy amin'ny volana Ramadan. Zany ny tenen'ny Allah Subhanahu wa ta'ala anatin'ny Qur'an fa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Nizaniza aminareo tratra eo an-tanàna ka tonga eo anatrenareo zany volana izany dia mifeheza ianareo. Ary mbola niteny Allah Subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ianareo mpino Islam, voadidy aminareo sy voasoratra aminareo ny fifehezana amin'ny volana Ramadan tahaka nandidinan'izany tamin'ny vahoaka teo alohanareo angamba hitoetra ao aminareo ny fatahorana any Allah Subhanahu wa ta'ala. Midika izany fa ny volana Ramadan dia nandidina antsika mba hifehy
mandritra ny ray volana manontolo. Eto ihany koa misy fanamarina amin'ny andeha teny masina io. Ny fifehezana dia tsy voalohany ny mpino islam no manao azy, fa efa nisy teo alohantsika. Araka ny voalaza amin'ny didina taminareo tahaka nandidina zany tamin'ny vahoaka teo alohanareo. Midika izany fa ny finoana hafa tahaka ny kristianina, ny jiosy efa nanao an'izany fifehezana zany, efa nifehy vava izy ireo, saingy ny fomba ny anatanterana azy no mety samy hafa. Ny vanim-potoana anatanterana azy mety samy hafa. Ny fetra izay anatanterana azy mety ho samy hafa. Fa kosa tadidio fa voadidy antsika ny mifehy. Ary zay nisan'ny teboka faharoa mampiavaka amin'ny volana Ramadan, volana iray manontolo dia mifehy ireo mpifehy vava. Manaraka an'izany teboka mampiavaka ny volana Ramadan dia ny fisokafan'ny varavaran'ny paradisa ary ny fikatona varavaran'ny afobe, ary ihany koa fanagejana an'ireo devoly na ny satana izay mety mandrebireby ny olona anankiray eo ampanaovana zany fanompona izany. Tadio raha lasana vavy anaty finoana Islam. Isanandro, isam-bolana dia misokatra ihany ny varavaran'ny paradisa sy ny varavaran'ny lanitra, fa misy fotoana izy io ikatona ihany koa. Fa amin'ny volana Ramadan misokatra manomboka ny aliny voalohan'ny volana Ramadan, efa misokatra izy ka hatramin'ny fiafarany ny fifehezana, misokatra izany varavaran'ny paradisa zany, tsy mihidy mihitsy. Ary ny varavaran'ny afobe ihany koa dia mikatona manomboka fiandohan'ny volana Ramadan ka hatramin'ny fiafaran'ny volana Ramadan. Ary ny devoly sy ny satana sy ny shaitany dia voafatotra avokoa manomboka ny fiandohan'ny volana Ramadan ka hatramin'ny fiafarany zany volana Ramadan zany. Moa ve misy volana mendrika mihoatra an'izany, manome alalanao occasion fanararotana amin'ny kareo karazana fanompona maro samihafa eo an'izany volana Ramadan izany. Ka mifatotra ireo devoly, misokatra ny lanitra, mihidy ny afobe, inona tsy anaovanao sy tsy ararotanao an'izany fifehezana izany. Teboka fahaefatra mampiavaka ny volana Ramadan dia amin'ny volana Ramadan no mitombo avoeny maro ny fahasoavana izay azontsika amin'ity volana masina manana ny maizy azy ity. Amin'ny volana hafa rehefa anao manao asa soa anankiray, dia inona ny tombotsoa azonao? Ny tombotsoa azonao amin'izay fotoan'izay dia ampitombony Allah subhanahu wa ta'ala folo fotsiny ny asa soa izay nataonao. Saingy tadio raha lasana vavy anaty finoana Islam. Fa ao anatin'ny volana Ramadan dia ho ampitombony folo ny asa soa izay nataonao, ary mbola ho ampitombony 70 avy eny ihany koa rehefa avy nampitombona folo izany. Midika zany ny asa ray ataonao manana lanjany 700 no azonao amin'izay fotoana izay. Ny fanaovana sola sunna dia midika lasa farda izy eo anatrehany finoana Islam. Fanaovana sunna anankiray, ohatra anao manao sola sunna alohan'ny sola fajr, dia avadika amin'ny lanjany zany lasa ho farda. Ary tadidio ihany koa rehefa manao sunna anankiray ianao dia ataony Allah ho tahaka ny farda, ny vokatsoa sy ny valisoany zany. Ary rehefa manao farda anao dia ampitombony 10 ary 70 rehefa avy eo. Eritrereto hoe tao anatin'ny volana Ramadan anao namaky fotsiny boky masina Al-Qur'an Al-Karim, ilay teneny ny mpaminany sallallahu alif lam mim, io dia letera 3, ampitombona 10 izy iny dia lasa 30, ary mbola ampitombona 70 dia lasa 270 na 70 sy 200. Famakinao fotsiny alif lam mim ao anatin'ny volana Ramadan dia efa azonao tombotsoa 70 sy 200. Kara ranao na zany nahavita nanapitra ny Qur'an manomboka amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, mba firy re ny tombotsoa zay azonao amin'izay fotoan'izay. Ka ty volana ty dia volana fanararotana mba azoantsika an'izany tombotsoa lehibe zany. Teboka fahadimy mampiavaka ny volana Ramadan ny fidinan'ireo anjely mifamezivezy aty ambony tany mandritra ny volana Ramadan. Tadio raha lasana vavy anatin'ny finoana Islam. Fa rehefa naty mpaminany sallallahu alaihi wasallam nalahelo ireo sahaba rehetra. Inona nampalahelo azy ireo? Nalahelo izy ireo satria nahoana? Satria fantantsara fa tapitra hatreo ny fidirany Jibril avy any an-danitra mandeha aty ambony tany tondra ireo andiny masina miresaka amin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Nalahelo izy ireo fa saingy Allah subhanahu wa ta'ala mamentsika vaovao mafaly.
fa isaka ny volana Ramadan indrindra amin'ny Lailatul Qadr dia mifamezivezy ireo anjely miala avy aty ambony tany makany an-danitra mitondra asa soa zay ataontsika, ary avy any an-danitra mitondra le barakaty ny fahasoavana avy any an-danitra midiny aty ambony tany amin'izany alina zany ao anatin'ny volana Ramadan. Mifamezivezy ireo anjely amin'izay fotoana zay. Zay le voalazany Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny Qur'an, tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Ifamezivezy ozy izy ireo anjely war-ruh de Jibril. Rehefa nalahelo ireo sahaba fa Jibril tsy ho avy intsony, de teneniny Allah fa isaka ny volana Ramadan de midina ty izy mitondra n'ireo anjely maro haka ny asa soa zay vitantsika. Tanazzalul malaikat, mifamezivezy ozy izy ireo anjely ty ambony tany war-ruh miaraka amin'ny Jibril fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Isaka ny zavatra ataon'izy ireo de mahazo alalina avy amin'ny Allah, idina hitondra sy hitondra le baraka avy any an-danitra ary hitondra ny asa soa zay ataontsika makany an-danitra. Anisan'ny teboka mampiavaka an'izany volana Ramadan zany zay tsy hita ihany koa amin'ny volana hafa dia ny fisian'ny alina anankiray antsoina hoe Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ny valeurany fotsiny, ny asa soa izay ataonao ao anatin'izany alina anankiray zany dia valeurana arivolana ny asa zay nataonao. Nanao rakantainy fotsiny nao amin'ny Lailatul Qadr de tahaka nanao rakantainy nandritra ny arivolana. Nanao soadaka anao amin'ny alina zany de tahaka ny nanao soadaka arivolana. Ary raha arivolana iny no kotina de eo amin'ny 420 taona eo no lanjany zany. Eritrereto fa anao zany nanao asa ray fotsiny, soala fotsiny, na soadaka fotsiny, na fampatsahivana fotsiny tamin'izany Lailatul Qadr zany, de inona valisoa azonao? Dia nahazo valisoa ohatra ny nanao an'izany zavatra zany nandritra ny 420 taona na arivo volana. Zany dia voalazany Allah subhanahu wa ta'ala manao hoe Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Ny alina Lailatul Qadr tsara lavitra mihoatra ny arivo volana zay anaovanao asa hafa. Dika zany raha lasana bavana volana Islam fa manana lanjany zany volana Ramadan, ary tsy vitany hoe manana lanjany fa ahazoantsika manararoatra ny fiainantsika eto ambony tany mba hangorona anireo fahasoavana maro samihafa ireo. Ny teboka manaraka mahakasika ny volana Ramadan dia amin'ny volana Ramadan iny no fahazoan'ireo mpino Islamo an'izany fandresena izany. Raha tantara ny finoana Islam no jerentsika de hitantsika fa tamin'ny volana Ramadan no nitrangany ady lehibe voalohany teo anatrehan'ny finompino Islamo sy ireo kofary nareo mpikome tao a Makka. Tamin'ny 17 ny volana Ramadan taona faharoa no nitrangany zany ady masina izany. De rehefa nitranga zany ady masina teo ampanaovana fifehezana ireo mpino Islamo, nanankina ny fanan'izy ireo, ny fanantenan'izy ireo, ny asan'izy ireo any amin'ny Allah, de nataony Allah ho mpandresy izy ireo. Ary mbola tao anatin'ny volana Ramadan ihany koa no nisiny ireo ady masina maromaro ka nandresen'ny mpino Islam, ary ilay tena nampiavaka sy niavaka tamin'izany de ilay Fath Makka, na ny fahazoana ny tanànan'ny Makka teo ampelantanan'ireo mpikomy ka azo ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam, ary ny diovina avokoa ireo sampy izay miisa 360 tao anatin'izany kamba izany, nadio mandraka ankehitriny tsy mbola nidiran'izany sampy izany, madio amin'ny fanimpon-tsampy izany tanànan'ny Makka izany. Tamin'ny volana Ramadan, 17 ny volana Ramadan, taona fahavalo no nazahoana an'izany tanànan'ny Makka zany. Fandresena mihezingezina, fandresena lehibe, ka mino ihany koa ny taona rehetra sy ny Ramadan rehetra ho fandresena ho an'ny mpino Islam. Ny teboka fahavalo mahakasika amin'ny volana Ramadan zay tsy hita ao anatin'ny volana hafa raha tsy amin'ny volana Ramadan de ny fanaovana omra amin'ny volana Ramadan mitovy ny fanaovana hajj miaraka amin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Misy hadith zay teneniny mpaminany sallallahu alaihi wasallam manao hoe umratun fi Ramadan ka hajjatun ma'i. Ny fanaovana omra amin'ny Ramadan de tahaka nanao hajj miaraka amin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Inona natsoina hoe omra? Omra de tahaka ny hajj fa izy kely, zany hoe ny omra zany ataonao afaka manao omra indray mandeha indroa intelo anao anatin'ny andro ray, ao anatin'ny herinandro, ao anatin'ny volana anankiray, afaka manao omra foana ianao.
fa ny hajj kosa dia tsy maintsy amin'ny volana Dhul-Hijja ary tsy maintsy mipetraka eo Mina, mipetraka any Arafa ary mandeha amin'ny Muzdalifa sy ny tariny, zay no antsoina hoe hajj. Fa ny umra kosa dia vitanao anatindray andro, efa navita umra anao ao anatindray andro, mety manao umra anankiroa, telo, efatra ianao, tsy problème mihitsy zany. Ka ny fanaovana umra amin'ny volana Ramadan dia mahazo valisoa ny fanaovana hajj tahaka ny niaraka tamin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Voafafa ny heliko ao niaraka amin'ny mpaminaninao teo ampanaovana an'izany hajj izany. Ny teboka fahasivy izay mahakasika an'izany volana Ramadan zany dia ny famafana ny fahotana izay vitantsika. Mpaminany sallallahu alaihi wasallam manapirofo an'izany amin'ny hadisy manao hoe as-salawatul khamsa wal juma ila al juma wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratin ma bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Io teny ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia midika manao hoe ny fanaovana sola indimy isanandro ary ny fanatrehanao ny solatul juma ka hatramin'ny solatul juma manaraka zany herinandro, ary ihany koa ny fanaovanao fifehezana amin'ny ty taona ty ka hatramin'ny Ramadan manaraka, dia izany rehetra zany dia famafana ny fahotana izay vitanao raha ohatra ka nanalavitra anireo fahotana lehibe ianao. Io fahotana lehibe raha lasana bavina ty fonona Islam dia tsy voafafa raha tsy hoe mitododo anao mibebaka eo anatrehany Allah subhanahu wa ta'ala. Ary ty volana Ramadan ty raha teo efa volana izay natokana hibebana amin'ny zavatra ratsy rehetra izay vitantsika. Hitantsika zany fa isanandro manatateraka ny 5 isanandro le sola, ary isan-kerinandro manatateraka ile solatul juma, ary isan-taona manatateraka ny fifehezana, dia zany rehetra zany dia famafana ny fahotana izay vitantsika. Ka ao anatin'ny volana Ramadan misy an'izany famafana ny fahotana izany. Ny teboka fahafolo farany izay resantsika mahakasika ny ty volana Ramadan ty dia le fantatra amin'ny anarana aintoko minan'ny rano, ny fanavotana faobe mba tsy hoisan'ireo vahoaka ny afobe ny olona manatanteraka ny fifehezana amin'ny volana Ramadan. Ity gaga antsika hoe fahoana izany. Taddio tsara raha lasana bavy anatin'ny finoana Islam fa mizara anankitelo ane ny volana Ramadan, ka ny folo voalohany dia mifamindrampo ny Allah, ny folo faharoa famelan-keloky ny Allah, ary ny folo fahatelo dia fanavotana fahobe mba tsy hoisan'ny vahoaka ny afobe. Ary zany voalaza ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam amin'ny hadisy manao hoe walillahi untaqa'u minan nar fi Ramadan wa dhalika kulla layl. Ary tompo Allah subhanahu wa ta'ala manana anireo listra ny olona avitra tsy ao anatin'ny afobe amin'ny volana Ramadan, ary zany dia isaky ny alina izy dia maka ny anaran'olona anankiray. Tadidio raha ohatra ka anaranao na anarako na anarantsika ary insha Allah ho voa sintona ao anatin'ny listra ny afobe ka makany amin'ny paradisa, tadidio fa tompo Allah subhanahu wa ta'ala rehefa nanao an'izany dia tsy miverina miteny nomeny. Fa tsy mitovy amintsika zanak'olombelona. Androany ianao mety miteny zavatra anankiray raha pitsinao miova hevitra, fa tompo Allah subhanahu wa ta'ala rehefa nanapa-kevitra fa hoe anao isan'ny tafiditra amin'ireo olon'ny paradisa, tsy miova amin'izany heviny zany izy mandra-pialanao eto ambony tany ary ho hitanao fa ao anatin'ny paradisa ianao. Noho izany aoka atsika amin'ny teboka folo zay nitanisaintsika teo mahakasika ny volana Ramadan, aoka atsika rehetra mba samy haka ny tandrifintsika ahay ianararoatra, satria mpaminany sallallahu alaihi wasallam miteny rehefa miditra ho izy ny volana Ramadan dia alefany Allah subhanahu wa ta'ala ireo anjely miantsoantso mafy manao hoe ya baghi al khairi aqbil wa ya baghi al shar aqsir. Oi ianareo mpanao asa sozy izy, mitongava ianareo, mirosoa ianareo, mifaninana ianareo, fa ianareo mpanao asa ratsy kosa oko zay ny asa ratsy sy ny fahotana izay vitanareo. Midika zany raha lasana bavy anatin'ny finoana Islam fa ny volana Ramadan volana mitondra vokatsoa, mitondra zava-baovao, rivo-baovao, fiainana vaovao ho anao mba entinao miaina mandritra ny taona iray manontolo. Ka mangataka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala eo anatin'ny fahasalamana isika, ao anatin'ny fahombiazana isika manatanteraka ny fifehezana mandritra ny volana Ramadan, ary voaray soamantsara izany, ary fenintsika ireo teboka folo reny, ary arotintsika ireo zavatra ireo, ary amin'ny farany isan'ireo olona avitra atsika mba tsy makany amin'ny afobe fa ao anatin'izany paradisany Allah subhanahu wa ta'ala izany. Zay ngamba no fampatsiavantsika tamin'ity androany ity. Isorako anao nanaraka an'izany hatrana-piandohana ka hatramin'izao fiafaran'izao ny tenako dia mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.